Sotranao mbola miaraka aminay nyzao takariva izao miditra ao anatin'ny tapany faharoa isika anaraka ireo zanam-pandarana izay natolotra taminao teo saingy miaraka amin'ny tsara fara ihany koa ao anatin'ny tapany faharoa miarabanao. Tsy dia salama loatra fa tratran'ny atsika angamba dia ohatran'ny mararara rehefa tsy mahasakana atsika ifampidinika sy araka eto amin'ny JT zany. Salama tompoko. Ny fandarana miteniteny foana no aratsika. Ya mialatsiny aminao Jeridor dia mialatsiny amintsika rehetra fa ohatran'ny raha tokantranonay eny amin'ny commune Vato eny no mba ho resahako kely ato anatin'ity miteniteny foana ity. Efa taona zay no azo ben'ny tanàna zay miaraka amin'ny ekipany sy ny conseiller vaovao niara-miasa taminy. Dia eny amin'ny commune Vato misy anay ireo olona tao anatin'izay fataona zay mandraky tiany androany dia manao lalana foana ny commune. Ary io na io pavé na io béton tsy misy fokotany na quartier eny amin'ny commune Vato iny ka tsy voakasiky ny fanamboaran-dalana hatramin'izao. Tao anatin'izay fotoana zay nefa navita CSB zahay, navita EPP miaraka amin'ny fitaovana rehetra ao anatin'izay. Misy tranopokon'olona anankiroa vita zao, misy trano maromaro kely madinika be lehibe manodidina ny commune miofa amin'izao fotoana izao fidiram-bola ny commune. Problème eny aminay eny tsena. Fa izay rehefa mividy anana, mividy sakafo dia amin'ny tany sy amin'ny fotaka no mividy. Dia nihetsika amin'ny ben'ny tanàna satria izay ny ilana azy ary izay ny asa amin'ny ben'ny tanàna fa tsy ny député manao an'izany. Nahazo famatsiam-bola zahay tompoko hanamboarana ny tsena. Dia rehefa tonga ny famatsiam-bola hanamboarana ny tsena saika apetraka tamin'ny zoma Vato Fezoro 300 zalahy fasika ny olona ametraka an'ilay Vato Fezoro. Dia manontany teny zay hoe fa inona ny problema mahazo an'ilay mpivarotra satria mpivarotra ho zany le izy. Soa ihany fa mpanao gazety ny ben'ny tanàna anay ary nisy mpanao gazety marobe tonga teny anatrika an'ilay lanonana. Dia rehefa nijerena le sary mpivarotra ihany le nanao an'ilay fihetsiketsehana sy ny tarika fa mpivarotra taloha fa tsy mpivarotra intsony izy zao. Azavaiko. Mpivarotra taloha izy nahazo anjara tany ivarotanao an'ilay tsena. Dia satria moa vitsy ny olona taloha, vitsy mpivarotra, dia nahazo hatramin'ny 70 metatra toradroa izy, 10 metatra hatramin'ny 7 metatra. Izay zany no anjarany. Rehefa nitombo mpivarotra be lehibe, tsy nivarotra intsony izy, fa nizarazarainy io anjara taniny natao ivarotana io dia ampanofainy. Dia lasa tsy mivarotra intsony izy fa mitango fotsiny izy zany sisa amin'izao fotoana izao. Mampanofa anjara toerana. Mampanofa anjara toerana. Isan'andro isan'andro izy tonga eny. Ary amin'izao fotoana izao koa ireo olona nitarika ireo efa tsy mipetraka eny Vato intsony azy. Dia ireo olona ireo no mitarika an'ilay mpivarotra anakorotana an'ilay fanamboarana ny tsena. Tokanana ihany koa zany. Zay le problème. Dia eto za dia manaitra ny ampo ny mponina ny Vato rehetra ray manontolo. Soa miditra ao aminatin'ny tokantranony tena dia misy mibahana eo ambaravarana. Ary le vola nge hanamboarana an'ilay tsena, vola vao amin'ny trésor hoe, vola mpanjakana, volanao anasaovana nanana mbitany tsika nahazo an'io tsena io. Dia zao problema zao miova amin'ny prime ministre tsy problema ko izy amin'ny prime ministre n'izy amin'ny prime ministre. Za tsy manana seza ho alainao ary za tsy manana seza ho arovana fa nifantatra fotsiny zany sao dia zao hoe aza hitako ka mivadika ny rasa ka tsy ho azo indray le vola namboarana ny tsena io dia taraika eo tsika menakavy. Mampatsiaro ana tantara anankiray izay tany amin'ny faritra Rivomamy tany amin'ny taona roa fetom-boan'ny 4 arivo tany ho avy eo ny Jirama samy ianareo misoratra anarana zay ampidirana jiro. Dia ny sasany nanao zany veko inona akory mampiesony zany tsy tanteraka izany. Dia tsy nanao le olona fa zay nanao ihany nanao. Tonga tokoa ny Jirama tompoko zay nisoratra anarana ihany nazo compteur mandraky tiany androany tsy manana compteur na dia efa mangataka efa mampolo taona ihany zao le olona tsy nisoratra anarana. Ray zay nahita ihany koa zay tanàna
Naovana fanentanana nahazo rano fisotro madio, nahazo rano fisotro madio le tanàna tamina commune rural anankiray. Dia miloza ozy nareo ny be ny tanàna mihitsy teo amin'io commune io no nanao hoe zay tsy mila anio rano fisotro madio io, fampandrosoana ho an'ny tanànany. Taty aoriana vao nazava ny resaka hoe aia le vohitra nahazo an'ilay rano fisotro madio, tsy avy eo ny be ny tanàna fa tsy mandala ny trano zany izy. Faharoa, tsy izy koa no mitantana an'le volana tanterahana an'le asa. Ka zany olo loatra n'izany tena fanetry be amin'ny fampandrosoana mihitsy ka aokatsika mba samy mieritreritra hoe ny olo loatra zany ve no arahana sy hotoanana. Fa izao mampirisika izay be ny tanànanay, za aloha tsy mifidy an'le dalo io tamin'izany fotoana zany. Mampirisika izay hoe tadiavy ihany raha mbola misy satria tsika zao iny vateny mbola manana problema. Taxi borosy zao tena tsy mbola misy toerana fa eny sisin-dalana eny fotsiny ary manomboka tonga eny ny embouteillage dia alaivo fa zany no asanareo fa dia mino fa tsy sakana anareo an'izany ary anoana anareo amin'izany ny vahoaka eny ny tapitanàna fa satria hohaniny le vahoaka le izy fa tsy ho an'le be ny tanàna manokana. Mitsikilo ihany zay an'le be ny tanàna hoe ahoana ary ty asan'le rity sao dia mba efa matavy le dala izy aloha matavy amin'ny vatana fa misy koa tavy amin'ny stress fa jereona ihany ny tomobile entiny eto amin'izao mbola tomobile kely anankiray efa accidenté saky nahafaty azy zay mbola golf polo zay dia zay mbola taritaritiny mbola tsy nahazo vebity izy sora bitsaka soranao tamin'izay fanambarana izay ary vaovao ihany koa saranao tanterina teto izany hanao ny fotoana isika ijery ny ID Sport. XXL manome tanjaka ho anao atao anatin'ny ID Sport. XXL asehoany tanjaka ao. Tafavoaka manoloana ny bafana afrikanina tatsimo ny barean'ny Madagasikara tany amin'ny lalao ampahefadalana Kosafa Cup ka tafita amin'ny lalao manasadalana izy ireo zany isan'ny vaovao tsara ka nasongadiny Andralaina Andriamasy sy misy razavin-jatovo ao anatin'ny ID Sport androany zany sy miampy ireo vaovao ara-panatanjahantena maro hafa toy ny fanombohan'ny Trail de l'Île Rouge sy Nice Machine. Of confidence and exchange decent passes in the opening half. The best chance of the match. Tafita ao amin'ny lalao manasadalana ny Bare Madagasikara an'ny Kosafa Cup na ny faninanana andro tany aty amin'ny tapany atsimon'ny Afrika taranja baolina kitra rehefa nandava ny bafana afrikanina tatsimo maly. Ny saraka samy tsy tokony Bare asa ny bafana nandrisy 10 minitra na dia natombo tamin'ny fanafiana azy ary papetrano. Voatery tsy maintsy niditra tamin'ny tir au but ka mpilalao afrikanina tatsimo roa no tsy nafiditra ny dakany raha ray kosa ny antsika. Tavoako mpandresy tamin'isa 4 hotely zany isika ka tafita amin'ny lalao manasadalana. Ifandoro amin'ny ekipirena zambianina indray ny Barea amin'ny lalao manasadalana ny alarobia hariva ho avy izao. Ny lalao manasadalana ilan kosa dia fanandriana Zimbabwe sy Botswana. Ao anatin'ny fahatsiarovana fahazatoana Nelson Mandela sady ho fitsiriana sahady ireo katita kely eo amin'ny taranja baolina kitra dia nikarakara fananana ho an'ireo ankizy latsaka 12 taona sy latsaka 12 taona tena mikanja malakamy antamena ny farinandro lasa teo ny Gasfoot sy ny football 67 Gasroots. Ekipa ampolo no niatrika izany. Foot à 9, U11, U14. Foot à 9 zany le izy dia misy ekipa eo amin'ny roapolo eo mandray anjara. Ny zahanay nafangaro mihitsy satria misy an'izay fomba fijery zay tiana ampitaina ao anatin'ilay fifaninanana zany hoe fifaninanana tsy mialon-jafy tsy manavakavaka dia ahitantsika ekipa maromaro io mety avy amin'ny fokontany, mety avy amin'ny sekoly, mety club efa matanjaka koa misy ny Fosa Junior, ny LGco Plus, misy koa ny fianarana ohatra ny Saint-François Xavier Tanimena, misy ny ekipa avy any amin'ny fokontany sy miataka kely ny Antananarivo. Nanomboka ny rojo lasa teo ny fananana hazakazaka sady fizahantany any amin'ny tapany atsimon'ny Nosy iny na ny Trail de l'Île Rouge andiha amin'ny fahadimy.
tony tamin'ny andiany faefatra ihany ny alaviran-daliny faninanana izay tanadingana enina mirefy mandidina 7 kilometatra ka hatramin'ny 10 kilometatra isan'isany. Identique à l'année dernière, donc l'ouest de Madagascar, une première étape à Betaf, 18 km, 350 mètres de dénivelé positif pour une partie d'échauffe où il y aura les 80 coureurs là, dimanche matin. Après on part à Miandrivaz où on fait une boucle à Miandrivaz, 23 km, 400 mètres de dénivelé positif. C'est pas forcément la longueur, c'est la chaleur. À Miandrivaz, vous savez que c'est une grosse cuvette. Et donc aucun point d'ombre sur les 23 km, c'est pour ça qu'on met 3 ravitaillements. On va mettre des points de sécurité avec des médecins un petit peu partout parce que c'est vrai que l'année dernière ils ont subi un peu la chaleur les coureurs. Et puis après on part le long de la rivière Tsiribine. Il va y avoir 2 étapes, l'étape 4 et 5. Donc 2 étapes de 20 km plutôt profil linéaire et plat le long du fleuve Tsiribine pour partir vers la 5e étape à Bekoupak. Donc un prologue de 6 km 5 pour que nos coureurs français, étrangers ou malgaches aillent visiter les petites signes de Beimara. Et puis après, on revient au départ, il y a une étape en ligne, toujours la même 5e étape, une étape en ligne de 17 km pour arriver au pied des signes de Beimara, gérés par le Parc national Madagascar National Park. Et puis après, on revient plein sud pour finir la 6e et dernière étape. Donc le départ se fait aller des Baobabs, pour rejoindre l'ouest et le canal du Mozambique pour finir sur la plage de Kimoun Resort avec l'hôtel Kimoun Resort où on est partenaire. Saika gasy avokoa nandray anjara tamin'ny ity ndray mitoraka ity na dia efa betsaka azy ireo vahiny efa nisoratra anarana saingy mihemitra noho ny toe-java-misy eto Madagasikara. Amin'ny taranja basketball kosa dia nanomboka ny sabotsy lasa teo tena milampany fanatanjahantena mamasina nisy matsinina na ny fananana basketball ho an'ireo ivitoerana sy fampianarana ambony miankana sy tsy miankina amin'ny fanjakana. Noho ny fangatana ireo ivitoeram-pampianarana maro tsy tafiditra tamin'ireo andiany teo aloha dia nanaiky ny anitatra ny isan'ireo mpanday anjara ny mpikarakara. Fanotarina izay tsy maintsy nandraisana fepetra manokana teo amin'ny faninanana. Niova kely ny fotoana ilovan'ny pilarot lasa chrono arrêté les éliminatoires dia any amin'ny phase finale zay vao chrono arrêté. Naona zany ohatrany hoe lasa mikoropaka be le lao ve sa hoe tsy mikoropaka ka samy manana ny tournoi rehetra zany samy manana règlement daholo dia zay ny règlement kely niova tamin'ity zany dia manarakarak'izay koa zany tsy nampanaovina ny asiny any be tamin'ity no le hoe le zandry kely rehetrarehetra zany tsisy fotoany lalaovana dia amin'ity zay mbo afaka mampiseho ny talentany dia tsy nampanaovina mihitsy ny asiny any be tamin'ity. Hitoetra amin'ny alakamisy avy izao ireo dinga fanitsanina melony idirana midinga any ampaifadalina sy manasadalina ary ny famaranana samy ataony amin'ny lampany fanatanjahantena avokoa. Leo famaranana izay ho tanterahany alahady avy izao. Farany dia vaovao mampalahelo. Nodimandro io maraina io namana André Tsarahobo rodina tenaina. Mpanao gazety mpikirakira vaovao ara-panatanjahantena ao amin'ny gazety mpiseho isan'andro Les Nouvelles. Tsy vatra mazava ny antony nahafaty azy raha ny fanazavan'ny fianakaviana fa dia tampoka. Nentina ny Tsirabe izay tanàna be azy sy misy ireo ray aman-dreny no fimangatsikany io atoandro io ary andrasana any hatramin'ny alarobia maraina izay haingany indray alevina any amin'ny fahasan-drazana commune Sandrandà district amin'ny Fandrina. Namela manano tena sy kamboty iray izy. Izahay eto amin'ny ID Sport dia mirary fonona feno ho an'ny fianakaviana iray manontolo. Mikasika an'iny ary dia anao fotoantsika tsara fara toizana zany tiako resana kely fotsiny nafinatra kely fa ny bafana efa nandray champion du monde arisiny lerony amboaro ny kianja nama ataovy betabe diany ary dia noho ny fotoantsika ijery ny insolite. Toerana fikarakarana hontanana lava ao New Jersey ao no entina aminao ao anatin'ny insolite lasa lamody ao an-toerana ny manalava hontanana maro be araka izany ireo vehivavy manantona ao amin'ity toerana fikarakarana ity. My name is Maria and I am a long nail goddess. Mariano anarako mpanjakan'ny hontanana lava ao 12 taona teo izay no naniriny hontanako. Lina amin'ny fikarakarako ny hontanako avokoa ireo tonga ato amin'ity toerana ity. DS des ongles longs izay no anaran'ity toeram-pikarakarana hontanan'ny Maria ity. Natokana ho an'ireo manana hontanana lava ato. Mitombo isan'andro ireo vehivavy tonga mikarakara tanana, misy ireo avy any Afrika sy maro hafa.
I'm Kenya. I just started a couple Tamin'ny volana novambra no nafantatra ny Maria tokony tonga aty ianao hiatrana izy mba hijery ny toeram-pikarakarako ho tanana lava. Nanaiky aho ary afa-po tanteraka. Tsy misy alavana enjehany eto, arakaraky ny safidindreo olona kosa no ataony Maria. Ao ireo tia ho tanana fohy, misy ireo te hanana ho tanana tsy tena izy. Is it a reception? Yes, I break this nail, I probably cry. Tena diso makafy ho tanana lava aho, vao simba kely io dia mitomany aho. Eny, tena mitomany mihitsy. Izakandreo herinandro aho tonga manatona toeram-pikarakarana ho $100 izak'izay mandeha no laniko. But I spent a good piece. Efa nikarakara ho tanana lava indrindry Maria, nandany teo amin'ny adiny 7 teo izy nanao izany. Ho an'ireto hoy ireto izao dia adiny 3 eo farafahelany no anaovan'izany. Efa zatra amin'ny ankapobeny ireto vehivavy reto, anisany manahirana azy ireo fotsiny indraindray ny mampiditra fehikibo na kiraro. Tsy milamina, tsy milamina. Zaza mahita reny olona reny ry vehivavy reny zany zao fahitako an'ireny olona tsy mahandro sakafo reny. Tena mamantambonina fotsiny. Olona tsy manambady reny, ary olona tsy miasa reny. Mikitika ordinateur hoana raha gatinkitika. Amin'izay izy ity raha nandinika ianao, mbola lava be le hoa, dia mbola misy ohatran'ny décoration kely ihany koa, misy kavina sa ina koa. Kavino zany. Tsy manambady reny, tsisy lehilahy manambady ihany reny marina mafy. Ieriatra famarana ny zanam-pandarantsika amin'ny météo. Mialohan'ny anarantsika ny sary ary dia tsara ny mandrafitra ny toetr'ny andro amin'ny ankapobeny satria dia isy andian-drahona ao atsimon'ny nosy. Noho izany azo orana tandrifin-drahona ny tapany atsimo iny amin'ny herinandro ity kosa dia nomboka hatsapa hafanana ny eto amin'ny faritry ny afovoantany, izany hoe isy ny fiakarana ny marimpanambony aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina be amin'ny faritra sasany. Tahak'izao ara ny firafitra izany manerana ny faritra eto Madagasikara. Amin'ny ankapobeny ary dia any amin'iny ilany avaratra andrefan'ny nosy iny no misy ny iorana tandrifin-drahona izay vinavinaina, ary raha ny amin'ny faritry mahafaritany Mahajanga indray dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny ankapobeny. Any amin'ny faritany Toamasina indray dia ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro amin'ny ankapobeny na maraina izany na amin'ny hariva, ary any amin'ny faritany Antananarivo, eto amin'ny faritany Antananarivo izany dia tahaka izay hatrany, tsisy aloha ny orana izay vinavinana ankoatra ny faritra andrefan'ny faritany Antananarivo ihany, izany hoe any Abongolava. Raha any amin'ny faritany Fianarantsoa indray no jerevantsika dia iny tapany atsimo atsinanana iny no ahitana orana tandrifin-drahona izay vinavinaina. Raha any amin'ny faritra Toliara indray dia ny faritra Anosy izay mifandray amin'ny faritra atsimo atsinanana iny ihany no isy izay orana tandrifin-drahona izay fa ifandimby ny rahona sy masoandro amin'ny ankapobeny. Mamarana fotoantsika tsara fara. Ya, soratsika niaraka tamin'ny LGT ary dia mirary torimaso sambatra anareo rehetra fialan-tsasatra dia efa be zao voalaza. Ampy zay. Iany ary sotranao tamin'ny fahatongavana mbola eo ny tamintsika amin'ity herinandro ity izay kosa dia mamy fotoananao indray ny talata izao eto amin'ny LGT hatrany ary eto amin'ny fahita lavitra ankafizinao ny Dreaming. Veloma tompoko. Veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI nanolotra anao teo ny Logité. Io kan fahombiazana miaraka amin'ny Castel.
Castel manolotra ho anao ny logité. Efa azonao tsy fahina amin'ny endriny 5 centilitatra. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant le JT. Afetrao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizan fotoana rehetra. Hainao lay izy? Yes, Sayane. Miss Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sara be nanolotra anao teo ny le JT. Ara ohatrany ny le JT miaraka amin'ny vokatra spécial. Tsy manam-paharoa ny produit spécial. Biscuit crémy, double saveur, double plaisir. Miama dia mitady ny tsara hatrany ary manolotra anao